Ie, dia tonga soa tsara aty Mosby aty Ambatolaoka ato amin'ny hôtel Sarimanoka dia asehoko kely anareo ohatry ny ahoana ny paozin'ilay chambre dia andao hiaraka amiko raha. Dia miditra amin'ny varavarana avy aty ivelany dia ohatry izao ny ao anatin'ilay chambre. Misy fandriana, misy climatiseur, misy veilleuse. Rehefa mihodina aty aloha dia misy télé ihany koa. Avy ao amin'ny partie ilany moa ny garde-robe fa tsy voafilmeko ilay izy. Dia mahafinaritra amin'ity chambre ity moa izany tena ngeza be mihitsiny na ny fandriana ary. Dia miditra ato amin'ny douche. Coucou! Dia douche moa izany dia fitaratra, dia lavabo aty ambany, dia partie droite ny toilette. Dia viana ato amin'ny chambre dia misy fitaratra be ny varavarana dia misy balcon kely ao ivelany. Dia ndao inga jereny. Dia misy botika maki eto ampita. Dia efa maraina indray aho vao filme satria izao vao mazava. Dia misy piscine araki-nita, dia misy ranomasina koa eto amin'ny devant. Izany hoe avy aty ambony mizara izao dia eo ambany ranomasina. Dia ilay hôtel ohatry izao ny paoziny rehefa jerena avy aty ivelany tsara ery. Tena tsara. Dia ndao inga jerena ny avy any ambany, ny aty ambony moa izany ilay piscine teo dia any ambony koa ny chambre fa aty ambany ny réception. Ie, aty ambany misy restaurant ihany koa dia misy bar dia avy ao amin'ny devant moa izany ny ranomasina. Izany hoe manitsy amin'io bateau-matre Salamandolo indray dia androany andro fahatelo dia niova hôtel izay aty amin'ny L'Heure Bleue Mathieu kely niala tany amin'ny Sarimanoka moa izany dia asehoko anareo indray ny chambre-nay. Miditra dia fandriana. Ngeza koa ilay fandriana. Dia misy lay eo ambony mazava ho azy moa. Dia misy ventilateur. Misy moka moa izany fa rehefa alina andro dia mametaka odi-moka avy eo ivelany zareo dia tsy maneno. Dia misy latabatra, misy table kely. Dia misy garde-robe. Lorsqu'il y a près de conduire. Dia misy coffre, misy frigo. Dia ohatry izao ny ao anatiny. Dia hiditra avy ato amin'ny douche sy toilette indray dia tsara ny décoration izao satria somary gasigasy dia vita amin'ny hazo daholo. Dia fitaratra. Dia falafa moa izany anaran'izao. Tsy haiko ny anaran'ilay tafo io, falafa angamba filazana azy. Dia ohatry izao ny tao amin'ny douche. Dia verina kely tsika dia avy ato ivelany misy balcon dia direct eo amin'ny ranomasina. Maizina moa ny andro dia tsy hita ilay izy. Fa rehefa mazava rabetsy dia asehoko. Dia afaka mipetrapetraka kely. Dia mbola ato amin'ny L'Heure Bleue ihany dia atoroko anareo ny toerana avy aty ivelany. Misy piscine eto miaraka amin'ny chalet. Dia eto akaiky eto ihany ny restaurant zareo. Misy toerana afaka hipetrapetrahana koa moa eto.
dia ngeza sy malalaka dia misy bara ihany koa amin'ny sisiny teo. Dia mifampitohitohy ihany ity fa terasy moa izany dia misy vue ranomasina eto ivelany izany dia mahita. Ranomasina rehefa amin'ny alina vao tafiakatra aty ambony fa amin'ny maraina ritra ilay izy. Dia ohatr'izao manodidina dia eto ambany koa mbola misy piscine anankiray dia mbola andalana eo amin'ny fanadiovana moa izany satria amin'ny maraina izao amin'ny 8 ora eo. Dia mifindra hotely indray androany dia sady mazava tsara ny andro dia atoroko anareo indray ity hotely vaovao ity ato amin'ny Nosy Be Hotel misy antsika amin'izao. Dia ohatr'izao ny ato amin'ny réception. Dia ho any amin'ny chambre dia tena malalaka be mihitsy ity toerana ity, tena malalaka ngeza sady tsara, tena hoe tsara. Ity ngamba no tiako indrindra tamin'ny hotely nandehananay taty. Dia ankafizina ange e? Chambre avy hatranintsika mbola tsy niditra tao, mbola tsy nijery fa miaraka hijery aminareo an'ilay izy. Dia eto ny ivelany aloha varavarana moa izany dia fitaratra ilay izy. Ohatr'izao ny fandriana dia misy frigo eo akaikiny io dia somary kelikely fa tena tsara ilay chambre. Dia télé mazava ho azy, climatiseur ohatra mahazatra. Dia misy servona napetraka zareo miaraka amin'ny serviette rehefa ohatra andeha hilomano ohatr'izany dia afaka asiana zavatra ao anatiny. Dia misy table de nuit des veilleuses. Dia fitaratra ny manasaraka ny toilette sy ny chambre izany ilay atoriana. Ohatr'izao izy rehefa jerena avy lavitra. Dia hita ato amin'ny toilette. Dia zavatra nanelingelina kely anao fotsiny iny varavarana iny rehefa miditra dia maneno be mihitsy, tena hoe maneno. Dia izay ny zavatra tsy tiako fotsiny fa sinon ankoatran'izay tsara daholo. Dia zavatra gazigaz ohatran'izao moa izay chambre nalehako hotely azafady dia misy zavatra gazigaz ohatran'izao dia tsara ilay izy, mahafinaritra. Dia misy pantoufle roa dia coucou fitaratra dia misy lavabo mazava ho azy. Dia mariako fa 4 étoiles ity hotely ity dia izany hoe misy zavatra azo atao be da be izany ohatra hoe afaka manao massage, misy soin-na beauté sy ny sisa raha tsy diso akony. Dia jereo ange ity mafatifaty ery misy soratra ilay Nosy Be Hotel. Dia indao antsika andeha hiverina eto anatiny chambre, hiverina any ivelany ihany koa, hijery ny any ivelany. Tsara ilay chambre fa kely efa voalazako teo. Dia ny décoration zareo koa azo lazaina hoe tsotsotra nefa mahafinaritra, mahasarika izany. Dia vao mivoaka eto amin'ny varavarana eto ivelany dia piscine avy hatrany mihitsy. Dia le rano voalohany ito piscine dia ilay ao ambadika ranomasina. Dia entiko mijery ny avy aty ivelany
ty le piscine natory teo ohatra zao ny paoziny dia misy chalet manodidina dia hiditra ato amin'ity toerana ity tsika dia atony restaurant zareo moa zany dia sady anarotrahana zavakely any fa nyteneniko teo hoe 4 étoiles ity hôtel ity dia be da be ny zavatra azo atao ato dia ny tena nahafinaritra anahy indrindra koa efa tafiditra ao anatiny petit déjeuner dia buffet le izy dia hita daholo rehefa sakafo maraina zany afaka ohatra hoe misy ny sakafo marainantsika malagasy vary amin'anana miaraka amin'ny hena baolina sy misy koa ny mofo gasy na izay rehetra hoe azontsika hohanina sakafo maraina moa zany dia tena hoe afa-po dia nefany misy ihany koa ny croissant, ny pain au chocolat sy maro hafa tsy voatanisa izany hoe afa-po tsara ianao miatrika ny sakafo maraina dia mavitrika ny tontolo andro dia tena hoe mahatsiaro hoe vacances zany atao hoe fo maraina ianao dia mandeha misakafo maraina dia avy eo manao zavatra hafa dia ohatr'izay dia ngeza tena ngeza araka ny hita teo misy biara ihany koa dia misy botika ohatran'ity tsy afaka nidirana moa fa nihita amin'ny fotoana ny filmeko video dia be da be ny chalet eto ivelany afaka hipetrahana moa dia miezaka hoe hazavazavaiko fotsiny zavatra rehetra misy ato fa tsy vitako mifilme ny zavatra rehetrarehetra fa tena hoe ngeza sady lava loatra angamba nyty video ty raha hoe mifilmeko daholo ny zavatra rehetrarehetra dia araka ny amanteneniko teo koa hoe misy billard dia akoatr'izay misy spa misy massage dia ohatrohatr'izay ny hita ato amin'ity toeran'ity hôtel Nosbe tena hoe afa-po dia afaka hoe mandeha ao koa ianareo rehefa hoe mandeha vacances Nosbe fa tena hoe afa-po tena afa-po dia izay ny tato hôtely faefatra sady farany asehoko anareo moa zany hoe bungalow tambonara variana ny hiditra satria tena gasigasy daholo ny décoration zareo tena hoe tsara mampiseho maha-malagasy atsika dia ny varavarana ny zavatra rehetrarehetra tao zany dia tena hoe tiako dia ao amin'ny chambre ihany koa ohatran'izao ny ato anatiny fandriana dia misy lay misy seza anankiroa ny ato ambany ty moa zany bungalow ho ana famille na hoe maromaro nareo miaraka dia afaka hipetrahan'olona maromaro zany satria ny ambony ihany koa misy fandriana dia ny rindrina vato dia ohatran'izao dia ny veilleuse ihany koa vita amin'ny ary malagasy ny latabatra mazava ho azy zavatra rehetrarehetra hita ato zany akoatrin'ny ventilateur dia ohatr'izao eto ivelany dia hojerevana ny ato amin'ny salle de bain dia fanteneniko teo moa hoe vato ny rindrina dia ohatr'izao ny paoziny ato dia izao dia izao ny ato amin'ny douche dia hiakatra ny ambony asehoko anareo ny ambony ny tsy voateniko hoe misy piscine ihany koa ato amin'ny bungalow tambonara fa tsy voafilmeako intsony izy dia miala tsiny aho dia ohatran'izao ny ato ambony misy latabatra ihany koa dia misy fandriana anankiroa dia izay indray momba n'ity video ity dia miala tsiny raha somary lavalava le izy dia mankasitraka anao izay nijery hatramin'ny farany aza adino manisy j'aime sy miabone dia mametraka mandra-pitafy indray veloma